Mandresy ny impossible, miara-mifaly, miara-miravoravo antsika, miara-mandresy isika, miara-mandresy wazawe. Antsika mihoatra ny mpandresy. Mandresy ny impossible. Za Jesosy mitsaka anao e, Andriamanitra tsy misy fiovana e, tsy mandiso fanantenana e. Jesosy ô, Zay nolazainao no nataonao e, Andriamanitra tsy manary anao e, zay ianao zay e, zay ianao zay e. Misaotra Tompo ô, satria fantatray fa eto Ianao. Mitsaoka Anao tokoa ny fanahinay. Manasa Anao izay Fanahy Masina hi-agir amin'ny tsirairay avy. Aoka ny hosotra androany hamangy ny isam-batan'olona. Fantatray Tompo fa ao anaty tontolo ara-panahy indray izay amin'ity hariva ity. Ao anatin'ny atmosfera vaovao, ao anaty fandresena, ao anaty fiainana. Ary dia ho rakofanay amin'ny ran'i Jesosy izay rehetra atao eto. Tompo ô, mitenena aminay, miasà aminay, ary manaiky Tompo androany ho ataonao fitaovana hampita ny hafatra amin'ny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Asivo tia tanana ho an'ny Tompo a. Dia mahazo toerana isika rehetra. Miarahaba antsika jiaby amin'ny agnaran'i Jesosy a. Tonga soa eto za sy enao. Dia mba arabao kely le olona akaikinao hoe tonga soa anao e. Amen. Dia mitodia amin'ny ambadika hoe tahina manokana enao. Aleloia. Faly aho miarahaba antsika jiaby a. Miarahaba ny mpiandraikitra rehetra tsy ankanavaka, miarahaba antsika mpino amin'ny anaran'i Jesosy a. Dia miarahaba koa ny Pasitera Zaria mivady a. Asiantsika tia tanana ho anjareo mivady. Mba asaintsika zareo mivady mba hitsangana vetivety, mba mitsangana koa nareo Pasitera. Izy moa zany Pasitera Zaria, dia i Madame Nazy a, Prophétesse. Asiantsika bravo zareo a. Tonga soa ato am Ziona Toamasina, Andriamanitra anie hitahy anareo a, mazoa toerana. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra amin'ity fotoana mamy dia mamy androany ity. Inoako fa vonona ianao handray révélation avy amin'ny Tompo. Amen. Tamin'ny talata tsika nianatra ny secret-n'i Moïse. Ho an'izay taketo zao nagnazava za ny amin'i Mosesy hoe ny parcours-n'i Mosesy dia parcours-n'olona nanagnan'Andriamanitra tanjona. Mahafinaritra anie ho anareo keto e. Mifampizesizesta hely amina feona téléphone ndraiky. Aza mifampizesizesta e. Alaiky ake iny ihany. Amen. Ny parcours-n'i Mosesy a dia parcours tsisy nampino, tsisy olo nino. Dia anao io zao mety tegna tsisy olo mino anao, fa rehefa Andriamanitra managna programme aminao, anao rô lasa e. Ya. Mety ny kajikajin'olona zao tsy aminao mihitsy. Na même ny famille-nareo mety tsy mino anao. Mety misy miteny aby hoe mpamosavy anie igy e. Ya. Misy olona ataon'olo an'izany e. Ya. Mahita anao tsy dia lasalasa amin'ny fiainana dia eh tsy fivavahana aby raha ataony raha mamosavy fô. Lazaigna fa mamosavy ianao. Lazaigna fa maudit ianao, voaozona. Lazaigna fa miafikafigna ambadika fivavahana e. Mandehandeha any amin'izany ziona zany ndray zao. Zany ndray ny malaza. Dia anaovagna resabe ianao, tsy fantajareo fa olo anagnan'Andriamanitra tanjona. Aleloia. Vao terak'i Mosesy a, dia efa fahafatesagna raha niadivana. Hoe aa vonogna daholo ozy Farao zaza madiniky jiaby. Namoaka lalàgna, décret présidentiel tamina roi premier puissance mondiale koa en plus. Raha mba chef de carreau manko mbola afaka ni-esquiver ianao. Raha président fokontany izy anao, hifindra monina zaho, fa président de la République no niteny. Ary amin'io andevo tagny amin'ny tanàna io koa ry Mosesy sy ny reniny. Zany hoe Mosesy zany teraka tamina fanandevozana tagny amin'ny tanàgna zay tsy tanàgna anazy izy no teraka. De zao no tegna nagravin'ny histoirany: efa tsy hitany reniny ntsony hoe agnafenagna anazy satria mitomagny fogna isan'andro. De zay au lieu de ho faty ankandrôgnana anahaka eto izy aleo nambarany alefako agnaty rano. De nalaigna ao ny Mosesy, navarigny tagnatina harona. De rehefa natao tagnaty harona Mosesy, nazavaiko anao tam'izay fotoana zay fa tamina reny rano antsoina hoe Nil, Niely, Nely, fleuve de Nil tagny Mosesy no nalefa. De ity ny question nazavaiko tamin'ny atalata ho an'izay teto fa nagnino moa no lasa tagny amin'ny Farao ndraiky Mosesy? Ny antony de tsotra: io renirano Nely io mipasse amy devant ny tragnon'ny Farao, karaha raha zany fantanagna anazy, tokotanin'ny Farao. Rehefa te hiseka zany Farao, tsy nanagna hoe piscine be à gauche, à droite, fa io renirano Nely io izy no mandro, de teo koa ny zanany no nandro. De inona ny zavatra nitranga? Ny renirano Nely avy ambony no midigny mandeha ambany, miambany, miambany, miambany. Ary tamin'ny fotoana io ny andevo tsy miaraka mandro amina mpanjaka. Izany hoe raha zavaigna tsara dia nagneno be le motera tomobily. Raha zavaigna tsara izy ka misy le mitabataba be agny ndraiky, mba za alefanare mandeha mihitsy lako tsy fa mifaragna agny fivoriam-bavaka fa mampadéconcentré. Ino ny zavatra nisy? I Farao tsy andeha ho andro agnavan-tsiragnana mihitsy, zany hoe tsy andeha agny amy partie ambany agny Farao, fa aiza ny partie misy amy Farao? Agny ambony. Ny toeragna anisan'ny mamany Mosesy, nefa nizy nandefa ny Mosesy tagnaty rano tagny amy partie misy andevo. De zay foaty aketo satria tsy azo andehandehanana agny amy tany misy mpanjaka agny, ary raha voatratra amizany anao de maty. De taty amy partie misy andevo izy no hozy hoe alefa aty hozy zazy ty, fa au lieu de ho maty eto aminahy eto, aleo mba maty agny amizay afatesany agny. Tsy hainy aby hoe andeha jusqu'à aiza zazy io. De inona ny zava-nisy? I Mosesy nalefa nidina, tsy nidina fa nakatra andeha tamin'ny Farao. Amen. Tanao rehefa anagnan'Andriamanitra tanjona anao, misy force invisible, misy force inexplicable manosika anao ho any amin'ny fahombiazana. Igny le tsy dignin'olo igny matetiky. Lazainjareo misy raha hafahafa re, misy raha an-tagnanareo. Amarona pasitera aketo, amarona mpivavaka amin'ny tany to, fa magnino ndraiky zay fiangonanjare misy tany tsy fantanjareo fa ny olona anagnan'Andriamanitra tanjona, misy zavatra miraculeux aminazy. Io tsy voatery hitan'ny ray aman-dreninao niteraka. Ny ray aman-drenin'i Mosesy anie nieritreritra hoe atao veloma farany zaza io. Dia ty lanim-boay. Agnaran'ny Farao nazavaiko anareo teto, atao hoe Farao dia le crocodile de Nil. Voay be Nily. Voay. Voay nahita zaza agnaty tanty mareo ka le tsy andramatra. Zany hoe i Farao zany amin'ny tontolo ara-nofo, olombelogno fahitagna anazy. Fa ny zavatra mipetraka agnatin'ny Farao, voay. Tahin'ny Tompo ianao fa nahita ny Mosesy fa tsy nagnekitra ny Mosesy, satria Mosesy anagnan'Andriamanitra tanjo. Rehefa anao anagnan'Andriamanitra tanjo, mety misy voay mandalo eo fa tsy mahakekitra anao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mety misy olo romotra mihitsy agny. I Mosy, i Farao le namoaka lalàgna hoe vonoa daholo zaza jiaby, nahita zaza ndraiky tsy namono. Tahin'ny Tompo ianao. Io marô kô hitany tsy tonga de nitireny orognonazy. Fa reo izy maty agny. Satria izy mihitsy efa te hamono. Or tsy namono izy fa namelo. Miomàna anao fa ho velomin'Andriamanitra anao io. Ke za mba mivôlagna aminareo. Raha mba fantanareo hoe i Ranona, i Rakoto, i Rabe, i Madame Ranona anagnan'Andriamanitra tanjo, afodio vava. Mahita raharaha eh! Dia mizaka aminareo za zay. I Mosesy olombelogno no nantsoin'Andriamanitra fa tsy Mosesy robot. I Mosesy possible hagnano erreur tonga aloha ao fa nagnino izy tsy maty letry mbola hely ary koa vignitra taminazy Zagnahary. Tsy maty, tsy nahafaty anazy regny obstacle isan-karazany regny. Velona izy. Dia nazavaiko kely tamin'ny atalata, mialoha ny hidirantsika amin'ny lesogno magnaraka. Mba fantanao moa zao nahatonga an'i i Miriam sy Arona samby nigafy an'i Mosesy ireo, samby nimonomonona tamin'i Mosesy. Fa i Miriam reriky no boka, fa i Arona tsy boka. Nazavaiko teto izany tamin'igny. Satria ny antony, i Miriam dia anabavin'i Mosesy, i Arona rahalahin'i Mosesy. Fa samby tamin'ny mission-ny ireo olona anankiroa ireo. I Arona mpisorona, izay no nagnirahan'Andriamanitra anazy. Fa i Miriam intercesseur an'i Mosesy. Hitany daholo i raha jiaby nahagaga nahazo an'i zaza io, nagnino zaza ty tsy maty, nagnino zaza ty tsy setriko, nagnino zaza ty nitarimin'ny mpanjaka, nagnino, hitany daholo ireo, hitany maso. Fa mbola nahavita nimonomonona tamin'i Mosesy ihany Miriam. Ny olo araiky raha vao tsy mandeha amin'ny lalagna nagnirahan'Andriamanitra anazy, Tsy magnatanteraka mission agnirahan'Andriamanitra anazy fa magnano raha hafa, boka. Zay mahatonga olo bokana trosa, bokana arety, tsy haiko bokana ino, satria raha hafa ataony. Anao zao mety mpagnadio nagnirahan'ny Tompo anao akato, miketrign'olo ndraiky raha ataonao isaka mamafa tragno akeo. Mety mpanao délivrance no nantsoin'ny Tompo anao ato. Very pasitera ndraiky ataonao tsaky. Tsy haiko inona ny mission nao agnaty fiangonana aty. Zay novolaniko tamin'ny farany teo hoe izy io zao misy olo tonga agnaty fiangonana tsy de andeha hampandroso fiangonana loatra ny tanjony akeo e, andeha hanimba raha koa. Zany hoe matetiky misy olo na olo mahola io ara tsaroan'olo, zany hoe misy olo zany ambadika ananjy akao. Vao tsy hita hita fogna olo raiky adala amina tanàgna efa mikoropaka olo raiky le fanina ananjy jiaby raha nandeha es malay. Azonao? Ia! Zany mihitsy question a! Raha le zay zaza igny nagnino viavy igny hoy hoy nefa olo adala. Imaginez nefa anie antsika mivavaka ato tsisy olo lefika na raiky olo manam-pagnady olo. Fa anao io fa misy fanifanina anao tsimoramora. Misy miaraka mandeha bus zany aby akeo tsy mandeha le lavabe igny zegny hono fa mandeha le fohifohy daholo ndraiky hono zare. Misy an'izany! Ina mba milahatra ela le tianjare miaraka eo de efa aleonjare samy milahadahatra hum ndany ndany fogna nare. Zare zany fa troupe hely tsy moramora ambadika. Io raha vao misy fotoana amizay miala mivavaka raiky magnaraka daholo i troupe io na mba tsy fantany aby raha mampiala. Ia. Tonga de miaraka tsy hita. Eh nagnino hum zay sy Jesosy fa nefa tsy zare sy Jesosy fa zare sy olo fanina ananjy io. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ke tandremo e. Tahin'Andriamanitra anie antsika jiaby. Ka ny any hariva tsika tsy hikoragna raha maro be fa misy secret mba andeha atoroko anao. Satria na tianao na tsy tianao misy lion'ny dadilahinao agnatinao akao. Misy lion'ny bababenareo akao. Misy fampitotoizany amin'ny renibenao zany lio agnatinao ao. Mba efa nodinidininao ve nisy fotoana ino daholo ny défaut ny fianakaviagna ze itohizana lien aminao du côté mère du côté père. Mba hainareo inona nahatonga an'i Mosesy tsy niditra tany amin'ny tany Kanana? Vokatry ny fahatezerany. Tsisy raha hafa. Tezitr'i Mosesy. Raha jiaby nataon'i Mosesy mbola nalefitr'Andriamanitra. Vomer voakapoka aby zegny nimonomonona taminazy. Azon-draha. Fa inona no tegna nahatonga an'Andriamanitra tsy nagneky intsony tamin'i Mosesy? Tezitr'i Mosesy. Tezitra Mosesy. Nasian'Andriamanitra Mosesy, A Mosesy e, ndana koa mba teneno io vatolampy io. Izy nindesin'ny fahatezeragna anazy nikapohiny io vatolampy io. Fahatezerana. Avy taiza ny angano io fahatezerana io? Avy tagny amin'i Levy. I Levy. I Mosesy taranak'i Levy. Nivoaka avy tamin'ny Levita. Io anefa raha vakinao ny Baiboly dia efa nozognin'i Jakoba mihitsy hoe i Levy e, mandroandroatra e, magnino, ranondrô very e. Dia ny nampalahelo ry havana, i Mosesy mahavita manao intercession tamin'ny zanak'Israely jiaby. Zay magnano erreur dia hoe mamindrà fo aminazy. Jusque nagnano phrase araiky mihitsy Mosesy hoe raha azo atao hozy Mosesy, fafao any amin'ny bokin'ny faha, bokin'ny fiainana ny anarako, fa aza aringana ny zanak'Israely. Ni-interceder ny zanak'Israely hatrany hatrany Mosesy, fa tsisy olo mba nanao intercession azy tamin'ny problème-nazy io. Or que nisy zavatra nindesin'i Mosesy tao, nisy lio tao, liona levita. Neninao zao mba liona ino agnatinao ao? Voalaza agnaty Baiboly anefa fa avy ao anatin'io rà io izy no ivoahan'ny antsoina hoe aina. Aina. Akao zany ny âme-ntsika tsiraikiraiky, agnaty liontsika ao. Dia apetrako aminao tsimoramora fagnontaniagna mbola averiko ihany, lion-jovy agnatinao ao? Mety possible tagny amin'ny taranaka taloha tagny mety nisy mpangalatra. Sao dia mbô zegny fogna izy mahatonga anao vitivity lamaigny. Ya, vao misy poketran'olo mipetraka, Haleloia. Dia indraindray ange ilay izy raha remarquer-nao a, misy zavatra ohatran'ny hoe tsy fananinao zany magnano anazy fa ohatran'ny tsy mety raha tsy magnano an'ilay izy ianao. Satria efa agnaty rà. Indraindray ny sasany ndraiky tsy izany fa mety hoe mandenga, i dia mandenga fo. Mahita ireo foronina foana izy kôfa mikoragna, eh, za maka raha magnana Olo zany ndray kôfa be resaka loatra i mahavandy. Mba mangalangala mora amin'iregny olo mahay mikoragna, eh, tsy manapaka koragna anao, fa misy lengalenga tsy môramôra fô, mahalavo randragna ananjy iny, lenga fô. Za tsy nalogna agnaralolo. Alay aminah e bandy. Tsy nizaka agnaran'olo aho teo. Misy raha karaha zany. Ny sasany ndraiky tsy izany fa mety hoe fijangajangana. Ny sasany mety tsy fijangajangana fa mety hoe fijoroagna vavolombelona mandainga, magnaratsy, tsy haiko, magnino. Arakaraka izay zavatra hita tagny amin'ny razambenao tagny, na tianao na tsy tianao, misy mipitipitika aminao koa izy io. Dia niany hariva tsika andeha ho ravatsika zay zavatra zay. Vonona amin'izany ve ianao? Tena vonona ve io olo akaikinao io? Ya, spécial ho anao zany fotoagna niany ty. Misaora Zagnahary ianao fa eto anao niany. Misaora Zagnahary ianao fa maharegny fampianaragna ty ianao niany. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Tahin'i Jesosy ianao. Dia inona moa ny zavatra misy? Raha vakinao ny bokin'ny Levitikosy, toko faha-17, andininy faha-11. Levitikosy toko faha-17, andininy faha-11, manambara hoe, Fa ny ain'ny nofo dia ao amin'ny ra. Ny ain'ny nofo dia ao amin'ny ra. Aigninao ke zany agnaty lionao ao. Ya. À cause io. Androany tsika ndeha hiteny amin'ny ranao io. Dia mety hiteny ianao fivavahagna karakory ndraiky mivolagna amina ra zay. Jesosy ary niteny tamina rivotra. Fivavahagna ino ndraiky nen'i Jesosy nivolagna tamina rano. Tahin'ny Tompo ianao. Ya. Ka androany tsika hivolagna amin'ny liona ao. Ya. Indoko fa normal zay. Izy koa tsy mety aminao zay rehefa mivoaha moramora magnano sary mandeha mamany ianao mody ianao avakeo. Ya. Fa raha ty niany hafana e. Ya. De aza gaga anao izy koa misy devoly mihetsiky eto niany. Ya. Na anao normal iny any mihetsiky iny e. De hanafaka anao. Tahin'Andriamanitra ianao e. Aleloia. Amen. Ny ain'ny nofo izy dia ao amin'ny ra. Miteraka olo araiky. Raha ohatra zany ianao ka tsy matokitoky tsara dia ino ny andeha atao? Test ADN. Ino moa io test ADN io? Ra. Alaigna ran'le zaza andeha ampitovigny amin'ny neninao. Hoe nenao marigny sa tsy nenao. Ao zany ny ahafantaragna ny personnalité-n'olo araiky. Donc zany matoa ataon'ny manam-pahaizagna le hoe test ADN, dikan'izany misy lio mifampitohy ao. Oh? Ya. Mazava ho azy zany misy neny renibenareko ao, ry mamabenao tsy tianao iny. Andeso ambavaka, pasteur, fa mama benay manko misy tromba. De anao zany misy ino verinao? Ah, misy rahalany papanay zay ah, pasteur, mandeso ambavaka garo re. De verinao misy gara ino koa anao? I raha jiaby mandalo amin'ny fiainantsika io zany, matetika izy io tsy de avy aminao loatra, fa misy raha ho karaha manosika azy. I Mosesy anie ka iresahan'Andriamanitra mifagnatrika e, fa mbola vignitry. Izy zany le tete bombiny koa fa mihetsika igny, vaky daholo hatramin'ny vera jiaby an-dragno. Havigniran'olo dediky raha moramora. Ingahy zany sady be gaie izy no be fo be, de eritreretisany izy ty andomogn'olo. Zaho a, raha volagniko aminare, ndre tsy ny hatezeran'olo karakarahan'izay. Fa i Tompo anie zay be gaie jiaby, omen'ny Tompo fahasoava. Tahin'ny Tompo anao e. Misy raha zany revaka koa. Indraindray zany io tsy fahombiazantsika io tsy raha mandehandeha ho azy io. Fa misy raha nilovanao avy tamin'ny razambenao tany. Io fisaraham-panambadiana miverimberigny io tsy raha mandehandeha ho azy io. Misy raha ao. Jerevo aloha fa misy olo tegna te hisaraka fa raha agnaty lohany. Eh? Tsy hainao magnino amizay, za te hisaraka fô. Zany raha mahatsangitsangegnana ananjy, te hisaraka za. Satria renibeny nisaraka, tantininy nisaraka, cousine nisaraka. De izy koa zany atositosiky hisaraka io, sady izy lasteo be tsy misaraka. Dikan'izany azy misaraka. Tahin'ny Tompo anie ianao. Azonao raha koragniko zany e? Dika zegny na mba olo tsy nitondra cahier ndraisagna note maheziky izy. Azonao? Hatramin'ny olo tsy mandray note regny mahazo raha koragniko zay. A? Todia amin'ny akaikinao, akato ampiasaigny niany, akato. Amen. Ya. Mikapta tsara. Zany ndray fa hitanao. Vao miasa, vao miasaka ianao mianatra eny am-pogna ka. Herinao fagnahy edy zany e. Magnala baraka ray aman-dreny mianatra eny am-pogna. Toravan'olo, tsisy raha koragny. Isaky ny ino izy ito? Tahin'ny Tompo ianao. Io hitanareo indraindray koa misy karazana aretigny mahazo olo maventy, mahazo taranaka, mahazo hatrany amin'ny zanaka. Izy io mila miteny amin'io rahanao io nao niany. Ya. Ho anareo magnaraka jiaby amin'ny Facebook, mitandregnesa tsara fa vao tapitra ito dia fafako. Vlea. Spécial ho anare izy tony any. Io, i olo tsy magnano amen ho anazy teny ty. Hagnano amen aby raha mampakamo anao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo ianao e. Ya, zay izy io abako aby e. Jerevo moa fa raha te hiditra ambony tany aketo Satana, tsy miditra amin'ny alalana raha marobe fa amina ra. Zay matetiky mbô ivolagniko amin'ny vehivavy mandeha fadimbolana. Matetiky fadimbolagna igny atao agnaty poubelle de apetraka karaha misy style zay nareo misy nareo tian'olo izy. Andana alivegno de ataovy amin'ny tany tsy koirikoirin'ny kivà koa. Alivegno tegna ataovy lavitra. Asan'ny maizina hi-connecter amin'ny rako. Manonona teny karan'izany no amin'ny anaran'i Jesosy. 30 minutes tonga dia kotsatra be. Nefa taiza izy accident tambony goudron. Vetivety nefa ny lio ambony goudron tonga dia maigna, nandeha aiza izy. Raha mba ambony tany manko c'est normal hoe mitsitsefy ny tany. Fa raha ambony goudron tokony mbola hitanao kely ny lio. Fa jerevo ny olo maty accident, vetivety kely tonga dia tsy hitanao i lio igny, ary vetivety kely olo tonga dia kotsatra be miova be zay tarehiny satria nisy naka le raha. Mba ahafahan'le fagnahy ratsy mi-connecter amin'io famille io. Dia zay olo mitondra an'igny ADN igny zany an, misimisy raha hafahafa daholo mitranga aminazy. Zay mahatonga misy koa olo hitanao nianatra be izy, managna te hiala hiasa fô ndraiky. Tsy megnatry miady amina PDG. Tsy megnatry magnome vavabe supérieur any izy. Ary tonga dia miady mihitsy, tsangitsangegny mihitsy hono izy hoe miady. Halako rangahy dia ny fialako ny tamaina. Tsy raha zanany aby izy nameno tamaina io, patron-ny mamelogno ananjy, manokotry vavany. Raha dininao amizay izy avy eo raha rehefa calme ny fony dia tafiteny izy hoe tsy haiko izay nahazo anah. Zay naboakan-jareo take sarin'i ramose, sarin'i madamo, de sarin'ny zanakan-jareo, de sarin'ny gardien. Ny jerevanao i sarin'i zaza i sy le gardien mitovy. De hieritreritra ve anao hoe kinianina izy niaraka tamin'le gardien io? Tsy kiniany fe ry razamben-jareo adaladala amina gardien daholo. Ah oui. Nahatonga kako niteraka. Tohizo moa. Niaraka tamina gardien ta bazary be. Dia izy io moa matetika le raha tsy mahafaopaoka reny tsy tantaraigna amin-jaza. Avony aby asitriky. Ny sasany natongavany tambony tany teto nandoza. Niaraka olom-piava dia tsy saky niresidresahana fa ah, ianao mbola cousin germain, germain nao lino. Nao raha tsara zany e. Ah, mbola aza tenitenena, mbola datonareo manko ity. Tsisy naregny amizay raha iny dia tonga mitorinao amizay. Dia gaga amin'izay ianao fa anjaranao manohy anazy. Izay zavatra izay ilay andeha hoidintsika am-bavaka niany. Azonao ilay izy? Ampahafantariko anao manko ny antony dia avy akeo atoroko anao solution. Jerevo izao fa misy izao olo karan'izany. Ohatra hoe tsy an'asa daholo, na hoe miteraka tsy manambady, na hoe misara-bady, ohatran'izany hatrany hatrany. Dia heverinao moa fa ireny olo regny tsy nahay nanambady? Heverinao moa fa olo regny tsy mba nanagna chance natokantragno? Nanagna izy, fa le tao anaty lio tao tsy vitany nikoragna taminazy. Zay le volagnin'ny baiboly hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Fa anao androany nameno Tompo an'i Pasteur David ataony solontegna hikorana. Dia aza mijanojanona fotsiny fa ndana ataovy. Atoroko anao ny any aiza daholo ireo teboka afahanao mikoragna amin'ny âme-nao. Nisy fotoagna koa za na tadidinareo nampatsiahy hoe rehefa tonga ho za le journée d'anniversaire, ohatra za zao teraka tsy haiko firy mars, anao zao mety hoe 7 avril, ndana jerevo jerevo kely hoe io 7 avril io andro alatsinainy sa alarobia sa zoma sa alatsinainy, donc zany isan-kerinandro miherigna fogna i journée-nao io, azonao? De raha misy karazana combat spirituel tianao atao de kendreo amin'igny journée igny, azonareo le izy? Amin'igny anao mivavaka, ohatra hoe latsinainy sa talata sa alarobia sa alakamisy sa zoma sabotsy sa amin'igny journée igny anao mivavaka. Dia manaova karazana, efa natoroko anareo hoe mba magnamboara aho za mandehana mpanjaitra, aza mandigny mariazin'olo fô vao manjaitry, fa magnamboara zaitrin'akanjo findesinao mivavaka, fanaovanao culte personnel, isaka anao mivavaka ataonao igny robe igny, robe sa patalon sa jupe sa ino, anao ihany mahay anazy, ze couleur safidinao mety fogna koa. Dia manaova karazana vavaka amin'igny. Dia raha hitanao fa tegna la poisse be tsisy hevitry fiainagnanao, tsy fahotagna mivavaha amin'Andriamanitra, ino ny fitaovagna tokony ampiasaigny? Efa natoroko maromaro anao hoe azo atao za maka ranomasy, ko mipetraka amin'ny ranomasy, androa, i tsisy devoly zany amin'iko ao. Anao nalika nanjy tagny fa tsy raha nasianao dadilahy nary. Tsy mahita ranomasy anao, mangala sira. Tandrigneso tsara zegny tsy beky za mbola agnontanianao amin'ny message hoe inona tsara be le Alain igny e? Zany moka raha fataonareo ry. Fa anao ko amizay mba mahaziniziny avao koa fa da tsy hitako raha zakay. Aiza ma raha avy ampianaragna am-piangonana ty misy mahavatra magnasa ya regniko ndraiky le tamin'ny FB fa misy le teboka faharoa oa zalahy. Ia, latsaka ambany izy le magnefa écolage akato re. Classe d'examen. I rakitra ry lefa mody faly valopy vide ataony aka. Ia. Fitondre sambatra ao Jesoa. Anao avy ake tsy avelany am 12 aligny sasany magnantso. Misy araiky zay monko nivaliako nandregny za vao namaly: "Magnino za anao sasakalagny fogna vao magnantso? Diso numéro aozy e." Ndraiky kosy raha magnano zay sasakaly tsy raha de ampiadena mamy Davido. Eritrereto e, letry mandregny izy zany tsy efany magnantso alahy ia, antoandro tsy efany magnantso alahy, arivariva tsy efany, amy 12 intelo izy nagnano i raha zegny e. Mbo namitrako question ake raha diso décalage horaire ao za, nefa 038 numéro-ny. Ohatra bôka olo a Canada agny na tsy haiko agny Paris agny, tsy haiko aiza, de misy décalage horaire ia, mety tamy 7 izy nagnantso fa tamy 1 mandraigny amitsika aty ohatra, fa anao ve 038 numéro-nao de amy 12 za antsovinao. Tahiny Tompo anie ianao, de tandrigneso tsara, aheriko izy take rehefa tonga le jour d'anniversaire, le andro naterahana io. Tsy anniversaire anao hoe sahala mahazatra anao hoe mars, avril, tsy zany, fa par semaine zafady. Par semaine azo vola be zahay, tsisy nagnano velogno reo. Tsarako zay mbola hely koa fa tsy ataon'ny mama velogno de vignitry zaho zany tsy egny anao, tsy niteny, tsy nagnano velogno. Rehefa tonga io herinandro io, ohatra hoe latsinaino zany ianao zany raha mila fantaritsika daholy mahakasiky fiainanao. Problème atsika, fiainan'olo haitsika fa fiainatsika tsy haitsika. Anao ke zao ko anontaniagna nandeha taiza daholo i Rakoto tantoandro? Nandalo ta bazary be izy avy hitako izy takiriry koa izy avy take. Aizanao a nin'olo hainao e. Raha mba anao zany zao mba anontaniantsika andro ino anao teraka, de amin'igny andro igny a no fanaovanao karazana combat spirituel, amin'igny andro igny a no fitsofanao rano ny tegnanao, andronao igny no andro voalohany ny sehonao teto ambony tany, andro malaza igny zany, le andro ny marqué hoe nandresy an'le 499 millions de spermatozoïde anao. Tadidinao tsara raha volaniko zany, satria tamin'ny niteraka anao i papa sy mama dia nisy spermatozoïde miisa 500 millions nandeha tagny, 500 millions araiky tamizigny fogna i Georgette, araiky tamin'igny fogna Clairette. Zo moa zao manana an'izany agnarana Clairette zany akato a za te vao niditry teto de agnarana zegny regniko Clairette ya, tahiny Tompo ane izy. De ino zany ny zava-nisy igny zany anaovy takagny? Tsy anao bo tonga taloha, tsy anao farany bokony fa nasesiky ny fandresena anao raiky no tonga tagny amin'ny tragnonjazany mamanao. Agnatin'ny tragnonjaza io koa zao aroa izy amina viavy, araika gauche, araika droite. Izôvy nagnatoranao mandeha na gauche, tsisy ny bisibisiky fa tonga tagny. Dikan'izay zany anao io koa mahazo ny raha diladila na tsisy mikomandy na tsisy magnatoro. Zay mahatonga fiainanao io miavaka raha mbola fiainan'olo maro, ary mbola hiavaka fogna koa i manomboky ny any. Amen. De raha vao tonga igny andro igny a, tegna andana mihitsy, tegna mba mandehana mandro, magnano madio anao moko tsy mandro koa tsy indray mandeha isan-kerinandro sia, magnano madio tsara anao a, de alainao i fitaovagna jiaby volaniko take regny. Raha mipetraka amoron-dranomasina andana misetry akagny mihitsy, tsy amoron-dranomasina moa tegna malaka, de ny rano androa tegna andragno koa matahotra onja, tsisy ranomasina amy tany misy anao, mangala sira, tsisy sira, mangala tintely. Tsy fahotagna mandro ambony tintely. Lavo anambony siramamy. Fijoroana mino moa karazana tsodrano tsara zao zany. Ya, enao lavo igny ambony tintely. Tahin'ny Tompo enao. Dikan'izany azo atao tsara mampiasa siramamy. Izy koa fa mamy zegny, ho mamy ny fiainanao, ho tsara. Azo atao tsara mampiasa ronono, mety misy hiteny hala ho andro dia amin'ny ronono. Io tsy hoe atao isan'andro fa aiza maha raha antegna izany. Misy fotoana tegna regninao hoe aketo zaho a, mba hagnano karazana prière spéciale. Tsy haiko amin'ny andro ifadiananao hanina ve sa amin'ny fotoagna zay itaritan'ny Fanahy Masina anao satria antsika isamby amin'ny fomba Itenena ny Fanahy Masina aminazy daholo. Zay mahatonga anao ndraikindraiky amin'ny roa mandraigna anao tsy hainao tsy ahoantsahoananao taitry. Misy raha tian'ny Tompo hampatsiahivagna anao amizigny fa le capacité d'écoute nao mety mbola ambany. Ny discernement nao mety mbola tsy amle ilagna anazy tsara. De ndana aza mipetrapetraka fogna amin'iregny fotoana zay hitanao hoe spécial regny. Nisy fotoagna za nampatsiaro kely an'i maman satria misy vorogna zay tsy miala aminay akao fô. Anakiroa zay izy. Dia natoroko ananjy, izy io zao mikoragna aminah. Ya, misy message za ampitay jare. Za le zao kô regny aloha de zao poii! Da mizaka amy voro aby ra. Nazary Zagnahary koa e voro. Eh da za da mizaka io, e boloka aza da mizaka. Le izy tsy hoe mivavaka amina voro. Sao dia misy mandray diso. Antsika hisamby amin'ny fomba itenenan'ny Tompo aminazy. Samby amin'ny fomba itenenan'ny Tompo aminazy. Dia ny anao aza negligena. Ny anao aza atao hoe aa ny anah tsy izy fa ny an'i ranona ihany no izy. Antsika reo a noharian'Andriamanitra ambony tany eto, noharian'Andriamanitra tsy mitovy. Tsisy olo mitovy zany aketo. Na olo kambagna io tsy mitovy. Donc zany tsy mitovy vinta. Tsy mitovy fahasoavagna. Tsy mitovy zavatra tsapa. Tsy mitovy zavatra hay. Tsy mitovy zavatra fantatra. Donc zany na ny fomba itenenan'ny Tompo amintsika koa tsy voatery hitovy. Maro amintsika magnamelo tegna satria tsy mitovy amin'ny fomba iresahan'ny Tompo amin'ny ranona ny anao. Dia misy tady hangalangala tahaka, henoko tao anaty fiankohofana, nefa tsy tagnaty fiankohofana fa tagnaty baly. Misy olo ange izy le mitsinjaka igny no itenenan'ny Tompo e, izy le mitsinjaka igny. Le hitsinjaka ananjy igny mahazo révélation izy. Fa tsy voatery hoe hoo satria anao zany te hitomagny fa hoverinao mitomagny aregnesigny izy. Misy sasany ivavahanao, sasany mianjera tegna le ah! Fa sasany tsy mianjera, magnatogna anao ndraiky manao ah pasitera, za anie tsy lavo e. Za ndra mahazo anah aketo io. Ia, mahafahinankinaka ho anao. Le araiky tary tamin'ny mega eglise tsy latsaka mihitsy ny ranomasony nefa le olo tankilany indrindra nitomagny aby eo. Ely fogna tsy volagniko hoe ale tsy tohizako. Satria heverinao zany fa tsy maintsy mitovy fahatsapagna amin'olo anao, tsy voatery. Mety misy amintsika zao mety tsy zatra mampikipy maso zany fa izy mahiratra iny masony dia efa mahita zavatra izy. Satria efa zany le accès hihaonany amin'Andriamanitra. Misy ndraiky zao sasany mety hoe mi-idolager izy. Za zao a, tegna tsy afeliko anao raha zany, mba zaraiko kely aminao. Za rehefa le te hivavaka be regny de mi-idolager. Misy GG tiako be na zare be gaga hoe ary anao tianao i G io. Za nefa chaque fois za mi-idole an'igny G igny tafivavaka ho azy amin'ny teny tsy fantatra. Za le mi-idole akeo. De igny avy eo tsy mety tapitra igny fa na avelako ary raha igny mbola lasa fô. De raha amin'olo tsy managna fahatakaragna zao zany de hoe ah pasitera mi-idole G. Azonao le izy? Nefa zay le zay le na. Tonga de à l'aise be za agnaty zigny ary tonga de tafiditra tsara. Ary reko hoe tsy devoly le mikoragna aminah, tsy ze le mikoragna aminah fa zavatra réel. Asa azonao ve zany zavatra teneniko zany? Ya. De ity koa zavatra anakiray, tandremo a, sao de ilazalazan'olo nofiny ianao de tonga de ozinao hoe mangorohoro za zegny matahotra. Tsy voatery avy amin'Andriamanitra ny nofy rehetra. Mikoragna amintsika zany, na nofinao io aza tsy voatery avy amin'Andriamanitra. Misy nofy avy amin'i Satana. Ary matetiky nofy avy amin'i Satana io lainga. Tadidiko nisy famille niady tsy hifandevo maty. Tagnatina fandroagna devoly, nizaky devoly io fa tantininao namosavy anao. Vigniran-jare tantinin-jare. Aza lahy za taminjare ka devoly niroahagna inona re? Ya. Pasteur mivolagna tsy rarahina re. Azonao? Karaha ataonay akehy zao mampianatra karaha zany, mbola misy misalasala. Fa raha nisy devoly niroahagna ndraiky nanogny agnarany, ninoany. Hay, agnarako mihitsy ny tonga ny raha zegny tao e. Aozy. Tsy Zagnahary nanogny ananjy e. Devoly niroahiny. Azoazonao amizay ve zavatra tiako mba ampitaigna aminao niany? Ya. Azonao atao koa malaka an'io rano coco io, ranom-banio. Mba hainao moa nagnino ny rano coco tafiakatra agnambo agny ary misy rano agnatiny? Dia ijerevo koa regny fary regny, fary misy rano mamy agnatiny. Azo ampiasaigna regny. Tsy raha ihinanagna kafe fogna izy ambanivolo, hoe kafe fary. Ya. Tsy andeha agnamboaragna betsa fogna izy io. Fa izy io manjary koa izy io ohatra hoe alainao i rano mamy igny, diluer-nao ataonao raha dia angalanao agnaty kaopy, avarignao agnaty rano androanao, dia sady mivavaka anao amin'ny anaran'i Jesosy, aoka hitondra fahasoavagna ho anahy. Be da be ny olo tsy mahazoazo toriteniko fa tsy ahoako. Fa zay te handresy arara volagniko. Tsy fary nalaigny tam-pasagna zany fary mety hoe nambolenao tan-tokotaninao. Mety fary nividinao ta bazary. Magnino araka anao mihinam-pary? Hisafo amina fary ndraiky tsy azonao atao nefa atelinao le raha. Mama raha manakory. Magnino anao misotro rano coco? Sasany zany koa fa azona mosavy hono de bitabitika izy malaka rano coco. Azoko mihinagna fagnafody aza mihinagna nify vamba e. Ty inoantsika hoe afaka magnavambara io oh. Nefa zovy moa nagnasigna izy io? Tsisy. Be da be ny olo marary asaigny mitanika rano coco de sotroina. Ke magnino vao tsy azo androa? Azo ateligny ke tsy azo kasihigny? Azonao ve raha volagniko zany? Mampiasa tintely daholo antsika rehefa mikohaka dia minana tintely afaka citron dia asiana sakamalao. Magnino moa antsika mampiasa sakamalao? Magnino antsika mampiasa citron? Tahin'ny Tompo ianao. Dia izovy mivolagna aminao fa raha mampiasa an'ireo ianao androanao dia misy devoly. Nefa raha iatelinao. Est-ce que vous êtes normal? Tahin'ny Tompo ianao. Ya, za ke zao afaka mitory teny amin'ny teny frantsay amizay. Mba asivo bravo boka. Ah, areo ah. Misy vignitra ndraiky maregny zay. Zay haiko diplôme voazoko vao tsy ela. Ya, atoroko ary. Mbola agnanovantsika rosage. Ya. Ny tiako tenenina zany a, aza mba teritery saigna zany miaraka amin'Andriamanitra. I Jesosy revagna tampoka takeo devant olo jamba, nalainy fô takeo. Nandrorany. Ko pafaka. Sy mba akôry eky za ko hivavaka anao ko ndrorako vajinao. Misy miala mivavaka mba marina mafy. Petratagna ny tadiaviko fa sy rora. Da misy miala mivavaka aza. Dre anino da magnabokaboka anazy zany Jesosy magnadrora io. Ok oziky da tsy fivavahana ok. Magnabokaboka vitako olo ozy. Efa lagny da nanjorana bara iaho. Nefa de nalain'i Jesosy fotaka, fotaka de mbola nandrorany kokoa pef. De igny nahosotra tamin'ny maso roy de. De nahiratra. De magnino ary regny zavatra regny nalain'i Jesosy? De hilaza ve enao fa hafahafa pasteur raha mba magnatoro anao hoe azo atao zegny hoana, azo atao zegny hoana, azo atao zegny hoana. Tahin'ny Tompo anie enao. Mazava be raha volagniko aminao zany. Zegny andika vilagny eky tsy haiko eh. Mazava be zany ary tena hoe zany ny zavatra tokony ataonao. Amen. De sady mitsangàna moramora moa enao moa. Ho atoroko anao ny any. Jerevo tsara a. Misy vehivavy bevoka matetika afantaragna anazy aketo. Nareo ty? Aketo ahaizagna vehivavy bevoka io aketo. Vetivety misy lalan-drà zay mitepotepo be izy aketo. Azonao ve zany? Ary raha remarquer-nareo a, tagny URSS zao a, nijery vaovao za fa presque olo jiaby mamono tegna, aza magnanjegny edy e. Alain-jare tagnan-jare, tatahan-jare, satria aketo a, raha vao misy lio mandeha tonga de mandeha be zay lio eto, varavarana, porte, aketo. Tsy amin'ny felatagnana aty a, fa aketo e. Dia ndana jerevinareo rehefa nifantsihana tamin'ny hazo fijaliana Jesosy, teto Izy no nifantsihana. Azonao jerevagna zany amin'ny dictionnaire, amin'ny Google, teto Izy nifantsihana. Eto zany ianao afaka mikoragna amin'io âme-nao io. Alaivo moa fanondronao droite moa, dia apetraho eto. Hitanareo tsara ilay toeragna ataoko anazy teo a. Ya, akeo. Faharoa, avelay kely malôha, dia tadidio fotsiny ilay zavatra teneniko. Faharoa, toeragna faharoa eto. Eto. Zay mahatonga omby didian-jalahy aketo tonjare ananjy. Olo mamono lambo aiza tonjare ananjy? Eto. Eto misy tseboka kely zay aketo. Ya. Fahatelo, ampidininao tagnananao io, ampidino fô moa. Eto misy ohatran'ny tombaka kely zay eto. Eo. Ya. Averiko indray mandeha sao dia tsy tadidinareo a. Voalohany a, eto. Ya. Faharoa eto. Fahatelo eto. Reo zany azonao tenenina daholo ireo point ireo. Na rehefa magnano délivrance olo ianao, na magnano auto délivrance ianao. Indrindra indrindra raha hiresaka amin'ny âme-nao ianao. Tahin'ny Tompo anie antsika jiaby. Tahin'Andriamanitra anie ianao. Eo zany androany, ity ilay amin'ny tagnana ity aloha zany no ataontsika androany. Ao tsara ianao a, alevo tagnanao droite a, dia apetao eto. Ity eto ity. Mahita tsara daholo antsika afara agny. Sao dia lasa agnantany hafa ny anao e. Ya eto. Tagnana gauche zany le tondroa. Fa io tsy magnino na ataonao droite ara raha ohatra tsy tadidinao tsy problème. Fa araka ilay noteneniko antsika igny hoe ity fanondrontsika ity misy pouvoir. Eto ny pouvoir. Jerevanao rehefa tezitra hira ampiasainao na amin'ny zanakanao na amin'iza ty. Ho an'le olona gaucher moa zany angamba mety le gauche no tegna mahazatra anazy. Fa tsy magnino na ataonao gauche na ataonao droite. Amen. Dia mety hanontany amin'izay ianao, ino ary ka Pasteur ray koragnana? Dia mila matotra tsara anao magnano anazy a. Tadidinao voalohany indrindra zany hoe ino daholo ny erreur ny famille-nao. Le zavatra nilovanao avy tagny zany. Halatra ve sa ditra sa inona sa inona sa inona, anao ihany mahafantatra anazy. Dia ao anatin'ny segondra vitsy a. Tiako hifantoka tsara anao dia raha mba misy feon-kira malefaka rahalahy dia mba asio feon-kira malefaka fa nefa lasa tsy mahavita manao ny anazy indray le rahalahy. Ataovy feofeo fotsiny e, feo masy. Zay feofeo akao dia fa izy. Ya, tiako mba misy feon-kira kely satria hihetsika eto ny Fanahy Masina androany. Hihetsika eto ilay Fanahy mpanafaka androany. Ary ho hisy délivrance tsy takatry ny sainao eto androany. Amen. Tiako ianao manomboka hivavaka hoe, Jesosy ô, inty aho manatona Anao. Mifona Aminao aho. Amin'ny anaran'i Jesosy, mibebaka aho Ray ô. Mifona amin'ny Fanahy Masina. Niniana zavatra nataoko. Ka nampalahelo anao. Nataon'ny razambeko, na nataon'ny ray aman-dreniko, nataon'ny tenako, ifonako, Tompo ô. Dia sady apetraka anao amin'ilay teboka ny tagnanao a, dia bitsibitsiho moramora. Tsy fantako inona le zavatra nitranga tagny amin'ny razambe. Manomboka misy zavatra miala any anatinao any amin'izao fotoana izao. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Tonony tsy moramora Jesosy eo ny razambeko hoe nangalatra, raha ohatra ka nangalatra izy. Za hoe taranaka nipoitra tao anaty fijangajangana, ohatra raha izay marina ianao. Za hoe le zaza tsy nirigna fa noho ny ditra ny ray aman-dreniko no nisiako. Ifonao zany. Za hoe le nandova an'le fisaram-panambadiana. Misy liona ny fisoram-panambadiana dia teneno hoe miteny aminao za ry rako. Teneno mihitsy hoe miteny aminao za ry aiko. Sady tononinao tsimoramora ao le izy. Dia aza tambatambazana fa teneno hoe miala amin'ny fiainako. Tsy haiko trosa ve le izy, tsy fisiam-bola ve le izy, fijangajangana ve le izy, ditra ve le izy, teneno hoe miala ato anatiko ato. Tsy mahazo manaraka anah tsony ianao. Miala any amin'ny asa fivelomako. Miala any amin'ny fahasalamako. Miala any amin'ny fidiram-bolako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala any amin'ny étoile-ko aho. Miala any amin'ny fiainam-pitiavako. Miala any amin'ny tokantranoko. Miala any amin'ny asan'ny tanako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tohizo hatrany, tohizo hatrany, tohizo hatrany. Eto ny herin'ny Fanahy Masina androany handevona an'ireo karazana fanahy ratsy ireo. Mety misy amintsika ireo nivoaka tao anatina taranaka mpamosavy, manomboha manao déclaration, miala hoe ny fanahin'ny famosaviana. Miala hoe regny fanahy mivoaka alina regny. Miala ny fanahy mandeha am-pasana. Dekabakabo shekerekebo zandalabakabebebendo zikorakababando. Midina eto ny afo amin'izao fotoana izao, afo, afo mandevona ireo karazana fifandraisana ratsy rehetra, fifandraisana négatif rehetra tany amin'ny razambenao, mpiala zao dia zao. Mandroaka ny fanahy io amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy tsy tafita amin'ny fianarana, mpiala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy nikorontana lava anaty tokantrano, mpiala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy nitrosa, mpiala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy nifavarimbarianana, mpiala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy manomboka nefa tsy mahavita hatramin'ny farany izay rehetra atao, mpiala! Tapaka izany androany. Tapaka ny fifandraisan'io fanahy io aminao. Izay mety ho endrika tsy fahombiazana, mandidy anao aho miala amin'ny vatana io. Miala, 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 miala! Fanahy manambady anaty torimaso, mivoaha, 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 mivoaha! Fanahy izay mahatonga anao mi-rater foana ny examen, alefa! Mivoaha, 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 mivoaha! Tsy mahazo mijanona ianao fa mivoaha! Mandidy anao asa tana mivoaha ianao! Zay alefa! Alefa! Fanahy ny fisaraham-panambadiana, alefa! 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 Voaha! Voaha! May io fanahy io. Zao dia zao may, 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 may. Rekabagabo shekarekababa. Alefa! Alefa! Tsy mahazo mijanona amin'io olona io ianao fa mivoaka. Voaha moramora. Voaha moramora. Midina eto ny afo, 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 mandevona ny tsy fahombiazana anaty tokantrano. Misy tonga eto androany izy, zay lehilahy miaraka aminy afaka asa foana. Zay lehilahy miaraka aminy tsy mety mahomby. Androany aho mandidy an'io fanahy ao anatinao hivoaka. Mivoaha aminy ianao, ry Leviatana. Miala, miala, miala. Fanahy ratsy avy any anaty rano, miala! Mivoaha! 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 Fanahy mahatonga anao tsy mahomby amin'ny varotra, miala moramora! Miala moramora! Miala moramora! Ho ento ny entanao sy ny forongonao. Fanahy ny trosa, miala! Degabaroke bobo shekadagaba, mereke bondolo bobo shekarigabagamonde. Zeboriga babanda la bagabosha. Tohizo hatrany ny vavaka, tohizo hatrany ny vavaka. Henoko misy anjely midina eto manafaka. Misy anjely midina eto manafaka. Manomboka renao mamay iny tananao iny izao. Raiso ny herin'Andriamanitra hanafaka anao. Aoka hidina eto ny fanafahana, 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 fanafahana. Raiso ny fanafahana. Io problème-nao io androany ny fotoana hitenenako aminy hivoaka tsy hanjaka aminao intsony. Izay mety ho karazana henatra, fafam-baraka izay nilovanao tany amin'ny razambenao, didiko mivaha! Ry aretina tension. Miala! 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 Diabète! Miala! Mivoaha! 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 Zay karazana fibrome sy kyste! Miala! Tsy mahazo manaranaka! Tsy mahazo manaranaka! Tsy mahazo manaranaka! Tsy mahazo manaranaka! Vaha! Vaha ianao! Aretim-bavony! Vaha! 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 Miala amin'ny vatana io! Sors de cette âme! Alefa! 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 Cancer! Miala! Miala! Miala any anatin'ny ranao any! VIH sida! Miala! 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 Ny anaran'i Jesosy. Hépatite. Va! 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 Zay karazana tsy fahombiazana amin'ny fiainana. Mandidy anao aho. Misaotra Tompo. Zay karazana aretina miafina anaty ranao any, didiko amin'ny anaran'i Jesosy aoka hivoaka zao dia zao. Hiala zao dia zao. Alefa! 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 Afo! Afo mandevona ny fanahy io zao dia zao. Mandevona ny fanahy io zao dia zao. Tsy mahazo miaraka aminao intsony io fanahy ratsy io. Tsy mahazo miaraka aminao intsony io tsy fahombiazana io. Levona io manomboka androany. Rava io manomboka androany. Misaotra Tompo. Merci Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oh rebababagabo shakadagaba. Ho hitanao fa ho maivana amin'izay ianao manomboka androany. Tsy ianao intsony le olona angatangata-bavaka fa afaka amin'izay ianao. Ho za hoe afaka ianao e! Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Herabagamonde lebo shakarakababa. Lopezakidagabreko mamamama zondolobosha. Zay karazana tsy fahombiazana nilovanao tamin'ny razambenao miala. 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 Misaotra Ray, misaotra Ray, misaotra Ray. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Mesa barakaba. Misaotra Tompo, misaotra fa afaka izay. Misaotra fa afaka ny taranakay. Misaotra fa afaka izay rehetra tonga teto. Tsy misy zavatra afaka miaraka aminao izany intsony e. Tsy misy fanahy ratsy afaka misitrisitrika any izany intsony. Amin'izao fotoana izao miasa eto ny fahazavan'Andriamanitra. Mandevona an'ireo fanahy ireo. Tsy mahazo manaraka anao intsony io fanahy io. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy ambony lohanao ny tananao. Androany za hitsodrano anao. Aoka ho hisy ranonoram-pitahiana hirotsaka aminao. Aoka ho hisy fahitam-pitia tsy hay lazaina hanaraka anao. Aoka ho hisy fitahian'Andriamanitra hiraikitra ao anaty ranao manomboka androany. Ilay Andriamanitra nitondra anao teto amin'ity toerana ity hamadika ny tantaram-piainanao amin'ny fijoroana vavolombelona. Tsy kisendrasendra, tsy kisendrasendra, tsy kisendrasendra nahatongavanao eto androany. Fa ny Tompo te hanova ny tantaram-piainanao. Te hanova ny tantaram-piainanao. Tsisy fanahy ratsy mahatoetra ao anatinao intsony. Satana mivaha amin'ny vatana io ianao. Alefa! Manisa telo aho. Izay fanahy mbola miziriziry eo androany mivoaka amin'izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ray, roa, telo! Tapaka ny zioga noho ny herin'ny hosotra. Eto izany onction izany androany. Eto izany onction izany androany. Mety nisy défaut be ianao tamin'ny lasa, fa androany ianao handray hosotra vaovao mandresy ianao. Mety resy ianao tamin'ny fiainana, fa androany ianao mandray hosotra vaovao mpandresy ianao. Hanangana anao Andriamanitra. Izao fahatongavanao teto izao hitondran'ny Tompo anao lavitra indray. Ho hisy toerana lavitra noho ny teo aloha. Lavitra be! Lavitra tena lavitra. Jakoba dia noentin'i Amosa am-bavaka mihitsy hoe amin'ny alalan'iza hozy no hitsanganan'i Jakoba fa kely loatra izy. Tsy nanana an'iza n'iza Jakoba. Fa tsy nampoizin'i Jakoba fa efa nisy kay teo akaikiny teo, dia tsy iza fa Rebeka. Ho sokafan'Andriamanitra ny lalam-piainanao, ary tsy ho lavitra anao izay karazan'olona izay fa akaiky anao. Hitady anao izay olona izay, hiantso anao izay olona izay, te hifandray aminao izay olona izay. Raiso ny fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy. Feno ianao androany hariva. Yahweh, feno ianao izay nandre an'ity toriteny androany ity. Feno ianao izay nanatrika an'ity fivoriam-bavaka androany ity. Amin'ny anaran'i Jesosy raiso izany fahafenoana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy raiso izany fahafenoana izany. Hatrany amin'ny taranakao any fenoan'Andriamanitra. Hatrany amin'ny tokantrano izay ipetrahanao any ho fenoan'Andriamanitra fahasoavana. Ho hisy zavatra tsy ampoizinao tsara hitranga tsy ho ela. Andre vaovao tsara isofinao io. Kebaka randelebo shakadakaba. Mekedege bababa rontolobobo shekadagabaye. Mikadege beronda labagabista lobababa shoka rikamaye. Le paromaze kande lobagababasiko. Breskento dibazinda labagibura kiba babasunte. Rikabalakaba shokotoko. Misaotra Tompo. Misaotra Fanahy Masina. Midina eto ny herin'ny Fanahy Masina. Herin'ny Fanahy Masina. Hanomboka hahatsapa hery ianao izay efa tsy tsapanao ela be, hiverina amin'ny laoniny ny fiainam-panahinao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Hanomboka misy zavatra hongotan'Andriamanitra ny anaty tsinainao any. Misy opération surnaturelle eto amin'ity toerana ity. Ireny karazana aretina notonotononiko teo ireny, handao anao izao dia izao. Mandao ny fiainanao ireny, mandao ny taranakao ireny, ary ambarako fa tapaka ny ozona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra Tompo, misaotra Fanahy Masina. Manomboha ianao misaotra. Oh la kabeke bozanda la kabaye. So papa dodo lo bobo sheka. Zeke reke momo mondo lo baba. Zakareko bagando lo baba kabaye. Mekendo la bagabo shanda libarando. Zekandele gobo shakira kabaya. Makelo no lobo baba basinda la kapaye sonto. Zekere kebo shanda la baya. Zokandale kebo shenda ragiba. Mekandole kebo shanda la baya. Zekandale kebo shenda la gabarondo. Zekali kroma sento da krebo santo la baya. Sekunda la bayondo lo baba baba sinto la ye. Mekonda la gaba yondo lo gobo shenda la gaba. Reke moza kila gaba mando la baye. Misaotra Tompo. Misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka Anao zay. Midera Anao zay. Tsy ho rava intsony ianao manomboka androany. Misy zavatra be da be nongotan'Andriamanitra. Be da be ny olona niandry ny faharavanao fa tsy fantany ity fotoana androany ity. Nataon'ny Tompo nihaona tamin'i David Blessing ianao. Ayaya. Nikendry izay hahalavo anao ny fahavalo fa tsy tao anatin'ny kajikajiny ity androany ity. Nandray tsodrano tamin'ny mpanompon'Andriamanitra ianao. Tsy ho rava mandrakizay ianao e! Tsy ho raraka mandrakizay ianao e! Vao may hiroborobo izay rehetra ataonao. Vao may hiroborobo ny asan'ny tananao. Vao may hiroborobo ny ministeram-panompoanao. Vao may hiroborobo ny fifankatiavanareo mivady. Vao may hijoro ny varotranao. Vao may hatafatsangan-javatra ianao. Tsy handeran'ny famosaviana intsony ianao. Hey! Ayayayayayaya. Mabarakabo shekedegeba. Ongotako izay zavatra nalevin'olona any amin'ny varavaranao any. Ongotako androany. Tsy manan-kery amin'ny fiainanao izany. Izay karazana ody ratsy napetraky ny olona any anaty ranao any, foanako ny fiasany. Foana, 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 rava amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Nisy olona mety nametraka zavatra tamin'ny zavatra nohaninao. Dia nanomboka teo ny fahasalamanao tsy nety intsony. Androany, vaovao mahafaly ho anao, manasitrana anao Jesosy Kristy. Raiso ny anjara fahasoavanao, sitrana amin'io aretinao io. Io tongotrao nisy namosavy io. Androany namahako ny herin'ny famosaviana anatin'ny tongotra. Samy manetsiketsika ny tongony. Amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny herin'ny famosaviana amin'ny tongotrao io. Rava ny fanahin'ny famosaviana amin'ny tongotrao io. Miala! Androany za mivavaka amin'ireny tananao ireny. Nisy fotoana tena renao mihitsy hoe tsara mba nandray vola be iny tananao iny. My name is David Blessing. Tononiko anao amin'ny anaran'i Jesosy ny fitahiana. Raiso ny fitahian'Andriamanitra. Tahina ny asan'ny tananao. Tahina izay rehetra kasihinao. Tahina ny momba anao rehetra. Raiso izany fitahiana izany androany hariva. Ho aminao anie ilay fanahy sy hery mahavory harena amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao hitia tanana mafy ho an'ny Tompontsika. Aleloia. Teneno amin'ny akaikinao hoe stasha zegny raha hoe. Avereno indray mandeha fa sy reny. Stasha zegny. Dia mahazoa toerana ianao. Raha mba fantanareo fa i Jesosy anie ka Thanos e. Tahin'Andriamanitra. Tahin'Andriamanitra ianao. Nahafinaritra anao ve fotoagnantsika teto? Ya, ho anao igny fotoana igny. Tsisy toriteny be araka ny eritreretinao androany fa spécial loatra le izy ho anao. Dia jerevo tsara ty zavatra teneniko ty a. Anomboka eto ianao io a, hisokatra amin'izay masom-panahinao io. Maro aminareo reo manomboka hahita fahitana amin'izay. Nahita an'izao hoe, nahita an'izao hoe, nahita an'izao hoe, dia efa aza gaga raha misy zavatra hitanao. Dia izao koa ny vaovao mahafaly, hanomboka sensible anao handre zavatra tenenin'Andriamanitra. Tsy haiko raha mba miresaka aminao za ao anatin'izany. Hanomboka ho sensible, hitombo ny sensibilité-nao. Manomboka tsy ho sarotra aminao intsony ny maheno an'Andriamanitra. Ary tononiko amin'ny tontolo ara-panahy fa ho tadidinao amin'izay ny nofinao, amin'ny anaran'i Jesosy. Satria maro amintsika ireo tsy mahatadidy nofy. Ho averin'ny Tompo ny nofinao androany hariva dia ho tadidinao amin'izay. Ary tsy ho faible intsony koa ianao anaty nofy. Raiso izany fahasoavana izany, tsy faible ianao anaty nofy fa matanjaka. Na mifanena amina liona anaty nofy ary ianao, tsy hatahotra fa matanjaka. Na mandeha anaty rano ianao anaty nofy, tsy ho setroka ianao fa matanjaka. Mety misy manenjika ianao anaty nofy, tsy resy ianao fa matanjaka. Raiso izany fahasoavana izany. Ho aminao izany manomboka androany. Tononoko manaraka anao izany manomboka androany. Asio tia tanana mafy an'ny Tompo. Izay ny hafatra. Dia izay nahatsiaro fa nokasihin'ny Tompo, ndana mba manaova fanati-pisaorana. Ya, tsy hoe nividiam-bola le raha natao teo, fa izay mba tsapanao fa tokony hisaoranao an'Andriamanitra. Ozona hoe ariary 100 toa isaorako anazy, dia isaory anazy. Ya. Ozona hoe 1000 francs anahy toa isaorako anazy, dia isaory anazy. Fa izay ny hitanao fa magneva anazy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ya, dia samia mba manao izay zavatra tsapany. Hoe renao, mivavaha mihitsy aloha e, ndao samy hivavaka tsika e. Mba hikasika anao ny Fanahy Masina androany hariva. Dia gobaraki mo babazindo laga basteto baba. Tahio Tompo ô, nareo izay manaraka ny en direct na ny manatrika ato amin'ity salle ity, n'iza n'iza mba hisaotra anao tamin'ny zavatra voarainy sy ny fomba nanafahanao azy. Aoka Fanahy Masina ô, hitombo ny hery sy ny fahasoavana ao anatiny. Ataovy confirmer amin'ny fiainan'ny Tompo izay rehetra notononina teto. Manonona fanasitrana. Mahita za eto sarina fery. Dia le fery a, amin'le langage ahaizako azy hoe mangodrahodra. Misy olona marary eto dia misy fery. Amin'ny anaran'i Jesosy, manomboka misy hery mikasika ny fery io zao. Sitrana amin'ny aretinao. Mandidy aho maina io fery io. Sitrana io fery io. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tahina koa Tompo ireo izay mamafy eto androany. Amen. Tonga dia tatazintsika ry ny fanatitra. Tonga dia tatazo fotsiny ilay izy a. Amin'izay ianao tsy megnamengnatra koa hitan'olona aloha ato. Teo afako taba ianao. Misy hery amin'ny rà, ao amin'ny rà. Sitraka hovany ho levon'ny ota. Mahagaga ny heriny. Misy hery, hery vaovao amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Eny ampy hanadio anao dia ilay ra sarobidy. Misy hery, misy hery, hery vaovao amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Eny ampy hanadio anao dia ilay ra sarobidy. Misy hery, hery vaovao amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Eny ampy hanadio anao dia ilay ra sarobidy. Amen. Hamarina fotoana antsika dia manasa antsika rehetra rehetra izay mba afaka maray a mba tongava eto manao fifadian-kanina. Mba tegna hoe renao hoe nikasika anao Andriamanitra teto androany, mba manokàna andro fifadian-kanina maray. Dia raha sitrakareo mba tongava aketo mihitsy. Fa zay misy excuse moa zany defa tsy mivôlagna fô efa excuse anao zay. Ya, zay afaka zany mba tongava eto rahampitso. Dia avy eo a, aza adino ny fotoam-bavakitsika amin'ny alahady. Amin'ny 6 ora maraina ny premier culte antsika aketo. Alahady maraina antsika eto premier culte, ny deuxième culte efa fantanareo any amin'ny mega église. Dia misy bus mitatitra antsika eo aller retour ho an'izay mbola tsy mahalala ny programa. No sady efa misy sakafo voaomana agny ho an'olo jiaby tsy ankanavaka fa ny hoentinao a vilia sy sotro. Dia tongava fa miavaka be ny fotoanantsika amin'ny alahady. Teneno amin'ny akaikinao, anao mba te hahita raha miavaka hoe? Tongava amin'ny dimanche. Amen. Dia hivavaka isika hamarana ny fotoana. Ray ô, mankasitraka Anao izay raha mbola afaka tonga teto amin'ity toerana ity androany. Mankalaza ny amin'ny fahafahanay nandre ny hafatrao. Tahina Tompo regny teny regny satria tsy miverina aminao regny raha tsy mahavonto ny tany ary ambinina amin'izay nanirahana azy. Ho rakofana amin'ny ran'i Jesosy ny hafatra teto. Ho rakofana amin'ny ran'i Jesosy koa ianao Raody. Tahina ianao niditra teto, tahina ianao raha mivoaka eto. Ho faranantsika ny fotoana amin'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ny ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Teneno izy hoe, E, manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Samy ho tahin'ny Tompo daholo a. Mirary soa tompoko.